Eny ary tompoko, dia amin-kafaliana indray no androsoanay ekipan'ny Météo Madagasikara ao an-tokantranonao amin'ity alina ity, manolotra ny arahaba. Avy hatrany dia ny sarin'ny zanabolana no hojerentsika voalohany. Ahitana andian-drahona mitsitokotoko eto Madagasikara amin'izao fotoana izao. Araka izany, ny mandrafitra ny toetr'andro dia mbola ny alizay antonony hatrany fa mety malefaka izany amin'ny faritra sasany. Toy izao kosa ny toetr'andro no vinavinaina ho amin'ny rahampitso. Ho amin'ny maraina dia hisy ny herika amin'ny tangoron-tendrombohitr'i Ankaratra sy Antsirabe iny. Ahitana ny orana malefaka kosa ny faritra Antalaha, Analanjirofo, Atsinanana sy Vatovavy Fitovinany. Hifandimby ny rahona sy masoandro ny amin'ny faritra sisa fa aorian'ny fisavan'ny andian-javona vao maraina ny amin'ny faritra Amoron'i Mania, Haute Matsiatra sy Ihorombe iny. Ho amin'ny rahampitso tolakandro indray dia hitohy hatrany ny orana tandrifin-drahona amin'ny Tangoron-tendrombohitra Ankaratra sy ny ilany atsinanan'ny faritra Antsirabe sy Amoron'i Mania. Tahaka izay ihany koa any Anosibe sy Sambirano ary ny faritr'i Maintirano iny. Hitohy hatrany ny orana malefaka amin'ny faritra Sava sy Analanjirofo ary hifandimby ny rahona sy masoandro ny amin'ny faritra sisa fa somary ho lalovan-drahona ny amin'ny faritra sasany eto amin'ny afovoan-tany. Mikasika ny maripana ho amin'ny rahampitso indray dia tsy dia misy fihetsehany firy raha noharina tamin'ny androany. Ho amin'ny maraina izao dia 12 na 13 degre ny aty amin'ny faritry ny afovoan-tany. Ny faritry ny morontsiraka atsinanana sy andrefana kosa dia manodidina ny 17 hatramin'ny 24 degre celsius. Ho amin'ny rahampitso tolakandro ny maripana ambony indrindra dia hitantsika amin'iny faritra avaratra andrefan'i Gasikara iny hatrany, mananika hatramin'ny 33 degre celsius ny any amin'ny tendrony avaratra kosa 32 degre ary ny any amin'ny faritra atsimo iny manodidina ny 29 hatramin'ny 31 degre celsius. Dia tsy ho hadinoinay hatrany ianao raha mikasa hivoaka ivelan'i Gasikara. Fantaro ary ho amin'ny rahampitso fa hibaliaka be hatrany ny masoandro any Johannesburg sy Paris. ary Maurice sy Nairobi ary La Réunion any. Hifandimby kosa ny rahona sy masoandro any Seychelles sy Milan, hanorana malefaka ny faritr'i Comores ary hanoram-baratra ny faritr'i Bangkok. Dia izay izay tompokolahy sy tompokovavy no azonao aroso antsika ho amin'ity alina ity. Mirary soa anao hatrany izahay ary manome fotoana anao amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.